Za sy ny rap efa nanao voady fa ho lavitry ny fisarahana. Miara-dalana mandra-maty ohatry ny hoe tanana visy havanana. Tsy ambokony aho fa efaiko anatin'io aho tsisy mibaiko. Fa mahavita ny tokony ilaiko tsy takatr'ireny ao anatin'ny saiko. Leader fa tsy taritiny, tsy azon'iza ho fariparitany f'efa avo be ny level. Atokisako ny tanjako, tsy mila manaporofo fa aintsoaintso ny taranjako. Kôdy ihany ny ady rap, zay ihany d'efa ampy. Vola be tsy tairiny mifazy foana mandra-maty. Ty tsy misy andraso andraso sady tsy ekinako amin'ny hafa. Tsy todihako amin'ny lasa, tsy kasaiko hitady laza. Fofonaiko hamaritra azy, tsara ihany raha mazava. Ny aty tsy maka sarotra nefa mahay mitsinjo lavitra. Raha tsy mino elah de zay fa za aloha mino de ho avotra. Ka aleo tsy mifamatopatotra fa tsy mitovy ny vintana. Manjelatra sy mamiratra ohatry ny masoandro sy kintana. Tsy voajono amin'ny tadim-pintana, tsy mikoro amin'ny ratsy vintana. Tsy mijanona amin'ny tsisy dikany fa manangana ao amin'ny pire. Tangena anakandriana, MT sy Paradox. Tsy mivaona amin'ny rap real, MC faux paniqueko fa za tsy mbola mifaoky ny kill. F3 ny capitale de mbola eto ny kapiteny. Fa misy manota faty eo fa avy de kapiteny. Renao zany sa tsy re, f'efa ela mipare. Tsy miovy zany ny tare, ny ankizy kely mipepe. Sao mitsonika amin'ny TT, mataky saka MT. Za le barbo solo, génération any soro. Ny ahy fitiavana sy finiavana amin'ny manosika tsisy fandavana. Rap ny ahy légaliseko fa tsy ilaiko fankatoavana. Firifiry moa no nandrara, ohatry ny hoe voankazo voarara. Firy taona aty aoriana, tsy nandaitra ny famisaviana. Efa nateraka hirapy atao anatin'ny faminaniana. Missionnaire ohatry ny Jesosy, tsy kobon'ny lahy ny fanamiana. Avelako hamadika ny Jodasy fa amin'ny andro fahatelo aho mbola hobiana. Dia apetraho ny fanontaniana ho an'i Zelina fa valiana. Tsy zoviana le SMT, tsy azon'iza trindrindrina. Rehefa eo amin'ny mic mampidonaka, masondriana, mahavariana. Gina tsara raha mangina, vina ho tratrako ao aoriana. Tsy mitakosina amin'ny mpanenjika, tsy mifangaro amin'ny tsy mendrika. F'efa akaiky ireny dia rendrika. Antsoy izy hoe Mataky Saliha sy MT sy Paradox, Anakandriana Tangena, misolo tena eny amin'ny faritra ato madinika Antanimena. Matoa izay mbola mifofotra dia tsy maty manantena, fa abaribarinay io na ekena na tsy ekena. MT sy Paradox, Anakandriana Tangena, misolo tena eny amin'ny faritra ato madinika Antanimena. Matoa izay mbola mifofotra dia tsy maty manantena, fa abaribarinay io na ekena na tsy ekena. Zany ary ny loza manambana eo ambava fo hilentika tsara. Apody mandry ireo mpiatsara, aleo tsy tohizana fa efa fantatrareo. Dia eto aho, mody mitapy mody fanina, na tsy henjana fa tonga mizotra mangina. Mbola miafina ao ambadiko ny maso mampalahelo, fa ny tena izy dia vola mitondra fandringanana. Feno pozina mahery, aza mitsapana hisafelika mora amin'ity fiainana efa sarotra. Sao hiveran'ny rambony, mbola tsy naharava ny fihavanana, mbola mijoro anaty fotoana maharitra sady mihatra eto an-tany ny kena. Samy fihorohoron'ny fiorondolo, manakoako manako eraky ny kartie atao madinika tany mena. Maso mena, mangidy mahafaty ohatran'ny tangena, mody tsy faritra mena, fa mamay toy ny rima mampangoritsina sady mandoro sofina, mahatonga azy mandeha raha maheno amin'ny mataksa mankasitraka be, mbola tsy miovy amin'ilay style hardcore, kandokandoko toy ny fahombiazana, izay mamafy haratsiana ihany ny jinja hafa, mandoro ny lalana, izay rehetra diavina, tsy fahosana koa miala amin'ny mazaka, fa itony tanjaka sy hery amamatana, vita fatotra, tsy hivadika amin'ny cause efa nomena, izay matoa tafiaraka amin'ny drafitra sy Fiainandoha, asa soratra apetraka mba ho tonga tsara ao anaty atidoha ho an'izay mankafy an'ity tontolo mavesatra mety hampitambesatra ny eritreritra. Ny ankoatr'izay efa fiainana hafa ny ankoatra. Azafady tsy tonga hisaotra fa aleo tonga dia ampisaina amin'ny zava-bita sy izay mbola ho vitaina ao aoriana ao sao hanenina fa ity mantsy nokaliana tamin'ny penina mety tsy hatonga saina fa mety hitondra fararian'ny fo sy ny hitondra any amin'ny famonoan-tena. Tanin-kena sy anakandriana tsy maty 30 andro. 30 alina nalaim-panahy fa tsy mpaka fanahy. Veloma dia tongava soa any amin'ny fahoriana. Ah! Veloma dia tongava soa any amin'ny fahoriana. Ah! MT sy Paradox, Anakandriana Tangena, misolo tena eny amin'ny faritra ato madinika Antanimena. Matoa izay mbola mifofotra dia tsy maty manantena, fa abaribarinay io na ekena na tsy ekena. MT sy Paradox, Anakandriana Tangena, misolo tena eny amin'ny faritra ato madinika Antanimena. Matoa izay mbola mifofotra dia tsy maty manantena, Fa abaribarinay io na ekena na tsy ekena. MT sy Paradox, Anakandriana Tangena, misolo tena eny amin'ny faritra ato madinika Antanimena. Matoa izay mbola mifofotra dia tsy maty manantena. Fa abaribarinay io na ekena na tsy ekena.